Arahinao izao eto amin'ny CM Radio. Fo feno fitia. Tantara nosoratan'i Ariel. Ireto avy ireo hany miaina ny tantara. Tojo Randria no Dera, Ramose Tatanta no Randria, Fitahintsoa Tehaina no Masy ary Miaina Razafy no Fetra. Maholitiana Nomenjanahary no Mino, Rina no Fitia, Manakasina no Responsable ary Domoina Caroline no Neniraivo. Mandray feo, Pota. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Fo feno fitia. Eh, indrisy mantsy ry dada sy neny a. Any ianao izay ry le akany be. Heno ny fasana mitahiry ny voa Noho izay kosa aty dia ratrain'ny jaly sy ny hanoanana ary ny tsy fisian'ny asa aty hariva aty. Ripaka tao anatin'ny fotoana vitsy ny mponina teo amin'ny tanànanay noho iny valanaretina peste noire iny. Izay sy fitia kosa dia nalefan'ny zareo nitsoaka taty. Ndry nasesiky ny fo feno fitiavana anay dahy izy mivady dia nalefany niala ny tanàna izay fa tsy fony ho faty hiaraka taminy. Ry zareo moa dia efa nahitana soritr'aretina ary voamarin'ny dokotera fa voa. Mandria be an-tanàna dada sy neny a. Manome toky anareo aho fa hiasa hiaro an'i Fitia zandriko. Zoky a! Zoky! Mangatsiaka be a! Avia ary e! Eo mitapify eto anilako eto izany zandriko izany. Ndraso, eo anaovy ity akanjon'i zoky ity a! Izay e! Ie, fa zoky ô! Ahoana Fitia? Noana be a! Fa angaha ndry tsy nihinana tamin'ilay mofo nentiko teo ka hein? Ie, nihinana aho fa tsy mahavoky anah le izy. Eo matorizany zanako izany fa hiasa mafy zoky rahampitso dia ataoko be dia be mofo ndry an! Kony? Oui zoky malala a! Nanganohano ny maso nijery ahy dia nakipiny moramora. Iny kosa fa nahazo teo ireny izy ka. Eh! Indrisy mantsy ry fiainana a! Aty anaty trano zarizary sisa no hiafaranay dahy. Ny tafo amin'io mitete. Ity no mampalahelo ahy. Satry nihantahanta teo amin'i dada sy neny izy. Hiezaka hitady asa ankoatran'ity Mantsakaran ity aho ka. Eh, izay mihitsy. Ary aleo matory amin'izay koa fa tena reraka izany ka. Fitia ity toa efa rendrika tanteraka ko. Fa tena mahatoky tena kosa aloha ianao ity Andriamatoa Minisitra a! Ha? Fa ahoana ny ilazan'i Zia an'izany? Ka ianao ity mandeha irery tsy misy mpiambina ity? Iza moa ny haninona ahy eo amin'izay ka? Za anie tsy nanao ratsy e! Niezaka foana nanao an'izay hampandroso an'ity firenentsika ity hatrizay. Eny e, na izany aza. Ny sasany tsy hainao izay tetoniko. Tsy izy taniko anie ny ratsy Andriamatoa e! Eh, tsisy maninona izany hoa fa alamino ny sain'ise. Eh, fa tonga aloha tsika ity e! Ato ilay tranombarotra misy an'ilay matériel ilaiko. Raikitra kosa izy izany a! Toa luxe be daholo. Hum. Ito zao tena mihatsara deba. Eny e, tsara io fa le lokony zao no tsy azoazoko ko. Ary ary ity gris ity manahoana? Io zao no ohatran'ny mety amiko a. Ndao hanatona ery amin'ny responsable ery ary tsika e. Salama ianao? Salama tompoko ô. Mba saika haka an'itsy azafady. Le amin'le aiza no atao anareo azafady? Le gris itsy e. 20 pièces no ilaiko. Ty no tikanao ary tompoko. Azafady, etsy amin'ny caisse no aloha ny vola. Eny tompoko, mankasitraka anao. Fa mahay mandray olona kosa aloha ny olona ato e. Eh, zany indrindra. Andraso aloha handoa vola kely etsy amin'ny caisse etsy aho e. Eny ary e. Fa tena vola aloha izany any amin'ingaran-dry izany e. Tena manalinaliny maro mihitsy. Sady, ha. Mbola mifatotra mifingotra daholo. Mila mihetsika lah ry Dera a! Hum, zay dia tafaverina e! Ary andao hijery olona aloha hibata an'ireto entana ireto any anaty fiara e! Andao tokoa ry Dadamino a! Loza ity marina fa tena tsisy asa mihitsy androany. Fitia an'izay efa nanantena ny hoe hitondrako mofo maromaro. Ndry, ary mijerijery aty anie iretsy olona iretsy izany e. An! Toa mikopaka mihitsy aza ko. Andraso rangahy natona an'iny mihitsy a. Salama tompoko. Azafady, sao mba afaka mibata entana ho atsy anatin'itsy fiara itsy aloha? Afaka mihitsy tompoko, fa raha tsy mahadiso aiza ilay entana no alaina? Tsy lavitra ka. Ato amin'ito tranombarotra akaiky kely ito. Hay kosa. Eh. Andana dino ery ny fiara dera fa za no razin'ny entana. Eny ary e! Lasa. An, andao aty ry se ry iza moa? Fetra tompoko. Hay, andao fa aty Fetra. Hum, ireo. Vitan'i se ve ireo e? Vita ireto tompoko. Ee, ka avy dia tao amin'i se izany ireo ka. Andraso. Ity ny karaman'i se. Ka ny olana izao ramose dia tsisy afaka hamerenako azy ity ko. An? Za mantsy tsy mbola nahita karama mihitsy ny hatry ny maraina e. Aa, tsy hamerenana ry se iny a. Tsy azoko ramose a. Tsy hamerenana iny hoa. Mendrika mihitsy efa mavesabesatra ihany ireo entana ireo. Ha, zay ry fa tonga dia eny amin'ny fiara zany miandry an'i seza a. Eny tompoko. Oh, manonofy ary ve asa raha alina be izao no meny nefa nefa entana intelo mitaona ireto raha betsaka indrindra. Ha, misaotra anao Andriamanitra ô. Ha, ary aleo toa mindreto ka. Sao koa sasa miandry eo ireny olona ireny. Oay e! Tiako be reto deco novidian'i papa reto. Zany? Tena tianao ve? Eny ho'ako. Manendrika be ny lokon'ny trano reto izy. Humm. Miampy an'itsy cadre mahafatifaty misy sarin'i Neny itsy. Humm. Aoka fotsiny. Dolores Francisco no nanao azy ireo e. Hey! Humm. Mpandraharaha russe niara-niasa tamiko taloha izay izy. Mandalo eto Madagasikara izy izao ary izy no nanoso-kevitra tamin'ireo. Fa tena manan-talenta izy ry papa a! Izay kosa aloha dia marina e. Izy ary anie manana orinasa manao an'io mihitsy any an-dafy e. Angaha? Ee. Fa avadika kely hono tafa ry papa a. Eny anaka. Hum, ty hoa misy resaka tiako atao amin'i papa raha mety e. Hum? Fangatahana moa izany. Inona indray hono izany no mampidongidongy an'ireto vavy tokako ity e. Raha mahasoa an, dia manome toky anao aho fa tsy adala amin'izany. Ka izao ary e. Hum, mino anao aho. Hum, hanao dokotera ry dada a. Maninona tsara? Izany ho'ako. Hisafidy izay sampam-pampianarana hahatongavako amin'io tanjoko io aho. Tonga dia non, non avy hatrany ry Mino a. Andray? Lany angaha ny zavatra hafa no izany no andeha atao, an? Papa a! Raha zavatra hafa ry Mino a, mba azoko leferina ihany saingy. Fa maninona ary e? Fa maninona aho sakananao amin'ny safidiko? Inona ny antony? Izay fotsiny e! Mitadiava sampam-pianarana hafa ankoatr'izay. Na any an-dafy ary ianao nianatra tsy olana amiko fa raha any aminy hoe hanao dokotera kosa aloha dia tsy ekeko ry Mino a! Andray ry papa! Niova ianao hatramin'izay tsy nahitana an'i Neny izay. Lasa. Hein! Mandidy ianao mba hangina ry Mino a! Tsy azonao tapenam-bava ry dada a! Iza koa mahita raha ny finoanao Neny tena fenonao fatiny. Mino! Ty! Tsy ilaiko misokatra intsony io vavanao io! Papa! Inona? Tsy nampoiziko. Fitia ô! Fitia a! Aiza ndry e? Hay ato ihany dia tsy miteny e! Eny lesy a! Ndry, fa angaha ndry tsy salama ka? Hein? Tsy maninona re zoky a. Io e! Mahamay be ary ny lohanao ko. Tsy maninona izany hoa za ko. Ary nanahoana aloha ny tontolo andron'lah ty e? Avy ty ah! Marary ianao fa aza mody manova resaka eo. Vokatr'ilay olana omaly ngamba io lesy a. Eny e, fa za anie izao efa tsy maninona e. Avy ty ah! Ndao ianao entina any amin'ny dokotera. Aleo amin'izao fa elah koa mihavana ho azy eo io. Fitia o. Amin'izay zoky. Fitia moa tena tia an'i zoky o. Fetra, mampalahelo ahy ianao. Lasa vesatra ho anao aho. Tsy tiako hoe ny karamanao efa kely nefa mbola ho lanianao amiko koa. Haiko anefa tsy misakafo hariva ianao e. Entinao aho daholo ny anjaranao. Tsisy an'izany kia. Ary raha izay vola azoko indray a, aza miasa saina amin'izany ianao. Ny vola fitady, ny herim-po koa fanary e. Fitia ô. Ahoana? Ianao anie sisa no mba harenako e. Ny fisianao no mbola manome hery ahy hiadivako amin'ny fiainana ho antsika. Tadidio fa efa tsy eo intsony dada sy neny. Ka raha sanatria misy mahazo anao dia aiza ny tany alehako ka? Misaotra zoky a! Zoky moa tiako be ô! Eny akia. Anaovy ity akanjo ity dia andao hijery dokotera tsika. Ka aiza anefa ny vola entina amin'izany ka? Andao fa misy kia aty a! Andao ary e! Sady efa hariva koa ny andro ka sao ho tratra hariva indray tsika. Malaky ary e! Marina raha tsy efa ho any dimy sasany ihany izao. Hum. Tena mahasosotra ahy mihitsy izany ataon'i Diamondra izany ka. Efa tany firy vao tonga. Mino aho fa manana olon-tiana hafa mihitsy rangahy iny e. Izy dia tsy misaraka amin'ny telefaonina mihitsy. Amin'io dia manoratra message foana isaky ny mihetsika kely. Anontaniana nefa dia milaza fa hoe patron hono no iresahany. Indroa aza iny nahatsikaritra message hafahafa tao anaty phone-ny. Rehefa le variana iny izy dia ezahako anaovana lava maso. Ssss, mahasorena ka. Tsisy raharahiako an'iny intsony koa rangahy a! Aleo izay ahitana vola no atao. Humm, ary nahoana marina moa raha izay azahoana ny fananan-dRandria no atao e? Hum, anaovana kajy maty paika fotsiny sao sirika ao ka loza. Andriamanitra ô! Nisy olona niampita iny! Loza! Tena loza! Voadona ve izy teo e? Ah, aleo rangahy mitsoaka. Tena izay no ataoko. Lasa izao e! Mba henjana akory fitia ity fiainana eto Madagasikara ity ka. Efa tsy mahagaga intsony lesy a. Aiza kosa ve ki dia itsika ny laharana fahatelo teo nefa tsika indray no nantsoina farany. Mitsaratsara fomba fitafy lesy ny eto Antananarivo a. Zay indrindra. Ze manamanana no voavonjy. Kanefa anie dia samy mandoa vola dolo izao ihany e. Fa ahoan tokoa ary Fetra a? Hum, mihaino an-dry a. Taiza no nahitan'lah an'ireny vola ireny? Sao dia mba nanaonao foana tany ary elah ty ka? Fitia, vokatry ny hasasarako ireny. Matokisa ianao aho. Nga nahita asa ianao? Hum, mbola tsy nahita aloha hatreto e. Dia taiza fotsiny ary ka? Asa inona? Tsy izany re fa nisy olona izay an, nanakarama hibaty entana izy dia iny ny karama nomeny ako. An ndray! Mba tsara fanahy kosa lesy izany olona izany ko! Izy kosa aloha e! Nga mpanakarena be izy? Hum, raha ny fomba fianjaikany aloha dia irony olona manamaha izy azy irony mihitsy a! Hay ve mbola misy olona tsara fanahy majinika ihany eto amin'ity nosintsika ity ry Fetra e! Fa angaha dia noheverin-dry fa ho tia kely sy manavakavaka daholo kosa angaha ny mponina eto ka! Izany mihitsy lesiko! Ze lasa ambony manitsaka any ambany, ze miakatra sintomina hidina. Ka le toe-tsaina mihitsy akia no efa voa a! Ndry! Fa toa misy olona mitangorona anie reto izany ry Fetra e! Aiza izany? Retsy amin'ny arabe retsy e. Eh, eny tokoa akia. Andao aloha hanantona eny e. Andao ary e. Misaotra Rezida a. Fetra sotia moa izy teo? Ie. Zava-dehibe loatra ny fihetsika nataonareo ahy. Indrindra koa mbola nampidirinareo an-trano koa aho. Ee, tsy misy fisaorana re izany a! Izay tokony ho vitanay anie no nataonay e! Fa le olona teo kosa e! Mitazana fotsiny fa tsy mba misy mitsehitra anao. Ny sasany zany moa maka sary dia enao marary voadonan'ny fiara tsisy irarahiany anao. Le toe-tsaina mihitsy no efa voa e! Fa tsara vintana aloha enao an! Mba tsy voa mafy. Andriamanitra no isaorana e! Dia le fiara nandona anao teo dia tsy mba nijanona akory. Fiaran'olona ambony no fitadiako azy rankizy a! Ny sainam-pirenena teo amin'ilay fiara no itenenako an'izany. Saingy ny laharany no tsy tandrotandroko. Sao dia mila rano aloha ianao e? Hein? Rano mafana menaraka izy a. Andraso fa alaiko vetivety. Dia ialana tsiny aloha fa tena tsy sahaza anao ity tranokelinay daty iko. Tsy maninona re a. Fa aiza marina hoa ny ray aman-dreninareo sa any ambanivohitra? Efa maty zareo e. Matin'iny valan'aretina nandripaka be iny. Izay dahy sisa no avotra tamin'ny mpiray monina taminay dia izao niakatra aty Iarivo izao. Ndry! Miala tsiny raha toa namoa fotan'andro no nanontaniako an'izany teo ry Fetra a! Ity ilay rano tompoko. Eii! Aza atao hoe tompoko izany fa Raivo fotsiny hoe. Aleo ary atao hoe Neny Raivo izany e! Sa ahoana? Tsy maninona mihitsy ka! Eh! Fa toa misento Neny Raivo, fa misy inona? Malahelo ny fiainako araka izy ah. Mba afaka lazalazaina ho anay marina ve mombamomba anao ry Neny Raivo? Andraso ary fa ho tantaraiko anareo e. Dia izay izay no izy rankizy a. Lalina izany marina. Hum, izany hoe nipetra-jery izany ianao ary ny fiarahamonina no nametaka an'ilay anarana hoe Raivo? Izay indrindra e. Mba te hahalalana lasako aho saingy ireny efa nolazaiko anareo ireny e. Tsisy tsaroako ny lasako, ny fianakaviako, ny mombamomba rehetra mihitsy e! Ndrii! Mahaonty izany tantaranao izany, inona izany ny hivelomanao hatramin'izay ka? Eny tokoa an! Mivarotra mofomofo kely eny an-tokotany eny dia goûter ho an'ny mpianatra re e! Ary ny anareo dahy? Asa tselika re e! Tsisy asa fixe fa ze ahazoam-bola dia atao doly. Miala maraina eto aho dia ny atoandro mihelina kely manatitra sakafo atoandro any Fitia. Dia lasa indray avy eo ary tsy mody raha tsy hariva e! Fa Fitia izany mianatra? Mba miangatra ianao madama. Tsy satry tokoa ve hianatra? Saingy na ny sakafo ato aza anie efa tsy zarizary e! Tsy hafenina anao izany. Mampalahelo ahy nareo. Fa ty misy soso-kevitra sao mety hahasoa anareo ary e! Hoe ahoana izay ry Neniraivo? Izao ary e! Mino a! Mino ô! Midina amin'izay sakafo anaka a! Hum, dia mbola matory foana ve ry Mino nefa ny andro ity efa amin'ny 7:30 maraina? Hum, aleo fohazina atao mihitsy ka. Ô ry Mino a! Oay, papa? Mifohaza amin'izay fa angaha tsy hamonjy salon d'étudiant mihitsy ianao e? Hein? Efa amin'ny 7:30 anie izao hoa e! Loza! Eh moa androany tokoa! Hum. Hum, aleo hiomana izany dia andeha ry papa. Midina aloha misakafoko. Ka amin'ny 8 anie ny fotoananay sy Vanessa sy Tsiory e! Ka raha nifoha maraina raha nisy an'izany ka! Papa koa ô! Hum, miomàna malaky dia midina avy eo misakafo fa simba fotsiny ny sakafo e! Fa papa angaha efa nihinana? Efa nihinana fa za ve hiandry anao? Za koa mbola ho eny amin'ny CCI eny Ivato eny fa misy fivoriana mantsy eniko. Tsy misakafo atoandro eo aho an! Mba teneno an'izay Rasoa. Eny re a! Eny izay fa lasa koa aho. Mazotoa papa. Oay marina, saika adinoko. Hoe ahoana? Nandefa message tamiko koa i inspecteur Dery e. Handalo eo izy ratoandro. An? Hum, handalo eo izy ratoandro. Dia raha ianao no tratranao dia asaivo miandry ahy izy an. Zay. Tandremo indray sao adino izany an. Eny re ry papa a! Oay, Vanessa ty mandefa message ty. Hum, tena aleo mandeha moto sao misy embouteillage eo raha mandeha fiarako izay vao tena ho taraiky. Gasy Rakoto. Mandrosoa dia aza mihafahafa rankizy a! Dia tsy hafahafa tokoa moa izany ko. Ato no misy ahy rankizy a! Eo, mazahoa toerana! Tsy tsotra ny ato fa azo ipetrahana tsara kosa anefa. Hum, tsotsotra tokoa saingy mahafinaritra an! Milamina sy madio. Oay ô! Anao ve iretsy voninkazo iretsy? Ie, novidiako ireo. Mikarakara azy ireo no mba fialam-boliko ato e! Eh, eto aloha dia misaotra manokana anao ry Neny Ray vao nandray anay a! Tsy mahay mamaly fitia toa za izay fa ao ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hamaly avo zato eny e! Eh! Nareo aza no isaorako nanaiky ny fangatahako dia ny mba hiara-hipetraka amiko. Tsy manana n'iza n'iza anie za eto e! Zarako aza mba misy anareo. Matokisa fa ho raisinay ho toy ny reny niteraka anay ianao ry Neniraivo a! Marina tokoa izany tenin'i Fitia izany ry Neniraivo a! Ndry! Misaotra indrindra anak'isany a! Ankohonana vaovao tsika izao ary manome toky anareo aho fa hanao izay vitako ho antsika telo mianaka e! Dia za koa e! Hiezaka aho ho antsika. Hitady asa mba hanampiana kely ny vola azon'i Neniraivo. Io Fitia afaka ampianarina manao mofo dia afaka mifanampy eto nareo rehefa tsy eto aho. Marina tokoa ne izany tenin'i Fery izany ry Neny e! Tsy maninona veloo raha antsoiko an'izany ianao e! Tsy maninona anaka. Fa maninona no manganohano hoa Neny e? Jereo anie raha tsy latsaka mihitsy ny ranomasonao e! Eny tokoa. Ranomasom-pifaliana ny ahy indray ankizy a! Aza tsiny fa tsy maintsy mirotsaka iny. Eo aloha fafako ny ranomason'i Neny. Zay! Ary aza mitomany intsony fa lasa malahelo be aho e! Fitia! Ahoana izay ry Neny? Afaka mamihana anao ve aho? Eo fa tsy maninona e! Ndry! Ny fahamehana mafy izy mianaka. Mangorangoraka saina any anatiko any izany. Toa te hirotsaka koa ny ranomasoko. Jereo fa samy latsa-dranomaso ireto izy. Njamy kosa io fa misy olona tampoka. Manao ahoana ianao inspecteur? Salama tsara. Mino, manao ahoana ianao? Salama tsara koa ka. Eo aloha mandrosoa fa aiza dia hovokisana resaka eto fotsiny ianao e. Misaotra. Mitady an'i papa hono ianao? Ie, misy resaka kely tiako atao amin'izay. Ao ve izy izay? Aa, mbola tsy tonga izy fa niteny fotsiny hoe asaina miandry ianao raha tonga eo. Fa lasa aiza hono izy akia e? Toa hoe lasa namonjy fivoriana eny amin'ny CCI Ivato eny e. Hay ve! Fa inona aloha ny aroso anao inspecteur a? Aiza no dia hovokisan-dresaka eto fotsiny nefa mba tonga aty aminay ihany? Inona mety aminao? Izay tianao dia mety amiko daholo e. Inspecteur koa be vazivazy. Tena marina izany e. Ary aza atao an'izany inspecteur izany fa antsoy fotsiny hoe Dera e. Ary aza tazoninao aloha ny tanako ka. Mino. Esory hoa aloha ny tananao. Eny e, esoriko io raha mety ianao anie mino e. Avotsory ary e. Zay. Mino e. An? Tia anao aho. Mirediredy. Efa olon-dehibe io toa mbola tsy mahay miaina ihany. Andray kosa akia. Ny fitiavako anao no mampirediredy ahy. Ah, eo ianao fa lasa e. Sady efa izany tonga any am-bavahady izany koa papanay. Mahay vavy izany raolona a. Hum. Ho ahy izao no tsy ho azoko anie fiteny e. Tsy mahalala angaha? Maninona no tsy mandroso ry se a? Nga tsy nampandrosoan'i Mino? Mino a! Mino! Ha? Fa lasa aiza koa ary iny? Novahana fotsiny iny vavahady dia lasa nivoaka any ivelany any izy e. Nga? Za moa tsy nandroso fa tsy fahalalam-pomba izany hoe tsy nampandrosoana nefa dia handroso sy hipetraka avy hatrany. Mba mahagaga ahy koa ry Mino izany. Ah fa tsy maninona akory anie izany e. Hum, eo aloha mazoto eran'i se. Rasoa! Rasoa! Mba natero zava-pisotro aty anie zahay azafady e! Ianao koa dia misahirana ka. Eii, zavatra efa vonona ao anie izany fa tsy misy hoe vao vidiana na hoe mbola hikarakara akory e! Hum, ataovy eto Rasoa. Misaotra. Ao, samia mandraraka amin'ny verany amin'izay ary e. Tsinona? Tsinona e. Hum. Ka eto ary resaka se e. Inona no tena itadiavan'i se ahy? Ie. E, ka tsy ho aolagolako intsony angamba ny resaka misy Randria fa avy dia hova tampoka. Hum, mino an'i se aho. Ah, ny tena marina Andriamatoa Randria dia Hum. manam-paniriana hampiakatra mino ho vady andefimandriko aho. Hum. Tiako raha izy no ravaky ny tokantranoko e. Ny taona ihany koa moa hitanao fa efa miha-mandeha. Tena ohatran'ny tsy nampoiziko indray izany resaka izany an! Marina e! Zay ilay izy Monsieur Randria, ka tsy haiko, manahoana no mety ho hevitrao? Humm, raha amiko aloha tsy olana loatra saingy raha ny tokony ho izy anefa dia izy aloha no resahana voalohany hahalalana ny heviny. Rehefa hoe mifankatia nareo, inona moa ny ataoko? Tsy hanakana ny safidin-janako aho. Eny e, ny tiako dia mba ianao mihitsy no mandresy lahatra azy hiaraka amiko. Izay ny antony nilazako anao an'izany Monsieur Randria a! Ny miteny an'izany aminy anie tsy olako saingy tsy afaka manery azy amin'izay tena safidiny aho Inspecteur a! Zanakao ve Andriamatoa dia tsy hainao ny mandresy lahatra azy a! Sady tsy aleonao ve za an? Humm. Olona manana anton'asa mazava ary azo antoka tsara fa hahavelona ny zanakao. Sady tsika anie efa toy ny vary sy ny rano hatrizay e! Humm, tena mbola ho dinihana izany e! Shhh! Loa-bato koa ity finday ity. Inona moa izany fa dia mandeha tongotra izany ko. Tsisy telefaonina afaka iantsoana an'i Papa intsony. Nefa mbola aiza ity lalana? Ah, miha mangatsiaka koa izany. Ny heriko ity mifafy. Izany efa ity na akanjo ba aza tsy ety an-koditro. Tezitra tamin'ilay anti-moliny koa dia tsy naverina naka akanjo mafana tao an-trano ny olona. Olona mitapitapy. Iny ve tsy efa ho 35 taona? Ary ohatran'ny misy manaraka anie za zany e. Tena misy olona eo aorianako io. Mba marina io raha tsy olon-dratsy. Loza fa nisy nisintona ny poketrako. Vonjeo e! Vonjeo fa lasa ny poketrako. Ay, iny kosa efa nisy nanenjika. Azony ihany ka. Tena azony ilay mpanendaka. Dia iny fa nanome moramora an'ilay poketra dia lasa nitsoaka. Eh, ty, eh, ty ny poketranao ty. Ah, mi, misaotra tompoko. Mifetra aloha ny fiantso ahy. Ah, ah, mino. Ary vaovao ety nga ianao ka? Fa ahoana ny itenenanao an'izany? Ka raha olona mipetraka ety dia mahafantatra fa tsy azo andehanana irery ety rehefa hariva ohatr'izao. Indrindra ka hoe vehivavy tokana ohatranao. Eh, ny tena marina tsy mipetraka ety aho fa eny Andohalo. Ary iray lalana kosa kay tsika raha zany ko. Fa ianao aiza mipetraka? Za Ambohijatovo fa raha tsy mampaninona dia afaka manatitra an-drihako. Zarako ariko. Adika aloha anao fa toa mivivy be ary ndry zany ko. Misaotra. Fa hono aho raha tsy mahadiso e. Mino anao aho. Eh, inona no nahataraiky be an-dry ohatr'izao? Nandeha nankeny Ankatso teny amin'ny salon d'étudiants aho niaraka tamin'ny namako. Ay e. Ay, efa tonga aho lesy a. Ah, ato ve ianao no mipetraka? Ie, fa ahoana? Hay ve zanaka ampanana ianao ity e? Ianao koa dia mahita lazaina a. Hita fa marina izany ko. Ary ity aloha ny akanjonao e. Misaotra betsaka. Hum, tsisy fisaorana akia. Baela a. Mandra-peo ny mino. mety mahita tory mihitsy e. Toa lasa any amin'i Mino foana ny saiko. Mino. Sariaka izany ratovovavy e. Sady bikanina no tsara tarehy. Humm, toa mitady ho raiki-pitia aminy koa aho izany. Nefa ity saranga misy anay izao no olanako. Mifanipaka tanteraka. Ndry satriko ny hiara-dalana aminy foana sy hiresaka aminy. Mino. Mba manao ahoana re ny any am-pony any? Mba mety misy sombim-pitia kely ho ahy ihany ve sa... Hum, aleo matory e. Mbola ankamatatra be raha ny aminay. Ie, nampiantrano anao Deba. Eo, eo mipetraha aloha ialahy fa aza mijaridina fotsiny eo e. Ah, merci patron. Ah, ka zao no nampiantsoako an'lah e. Misy mission ampanaoviko an'lah. Mila soldat maromaro fa ialahy ny leader-ndreo. Ialahy mazava ho azy no omeko ny drafitra rehetra amin'izany e. Hay kosa hum ka lazao ary le mission pata. Zao e, aza maika ialahy aloha. Kidnapping le izy. Hum, kidnapping. Ary olona ambony hatrany no alaintsika. Matotra hoe patron? Eny hoa. Raikitra, tena raikitra izany pata. Ny tena marina dia tsy dia vola loatra ny tanjona amin'ity fa antony hafa mihitsy e. Hum. Aza matahotra anefa ialahy fa isan'ny bien payé foana lah amin'ny zavatra rehetra. Drais. Mety izany ka. Fa iza anefa ny cible amin'izany aloha e? Eo indrindra tsika izao. Hum. Andraso vetivety a. Oui mpata. Mba mahagaga koa rangah zany fikam-paty zany marina ka. Hum. Tsy resa-bola zany fa inona? Eh, ety. Ty anaty valopy ty ny sariny sy ny mombamomba azy. Andraso. Eo hoe Pata azafady. Ty, ty, Pata, ty ve tsy. Ie, izy indrindra io. Mihetsika lisany a. Mino a! Ahoana izay ry papa? Fa mba taiza ianao omaly no alina be vao tonga? Verina teny Ankatso ako. Le moto ko nampidirina garage dia nandeha tongotra. Hum, dia maninona moa izany inspecteur no tsy nampandrosoana fa najanona teo an-tokotany teo fotsiny? Efa nampandrosoako izy folo amin'ny tapiny ianao e. Ndry! Fa maninona izy? Milaza ny haka vady ahoana iziko? Ko raha tsy adala ako. Fa maninona kosa zao zany ka? Iny ve ry dada tsy ho zokiko efa 13 taona be zao a? Eny e, nanipy resaka tamiko ihany koa izy omaly iny. Dia nolazaiko fa za kosa hoa tsy afaka hanery ny safidin-janako. Dia ahoana hozy izy ry papa? Lava be anaka. Mbola dinihina fotsiny hoa. Izay no nanapahako ny resany fa nandandahatra be ny anao lako. Ny ahoana ry papa a? Sady tsisy eritreretina koa izany e! Tsy tia azy aho. Eny e! Fa na izany aza avadiho ambony avadiho ambany sao mahasoa ihany lah. Papa koa ty toa mitady homba azy ka! Aa aleo izany ho any anaka sao hampiady antsika eo ndraiko. Humm fa nanahoana tokoa aloha ny dianao omaly e? Dry? Fa ho aiza ianao Mima koa manary fetra? Misy magasin izay any ry Neny a! Mandray mpiasa maromaro hanao livraison zareo dia andeha hijery an'izay aloha. Hay! Tsara kosa izany ko! Fa izao anaka a! Hajao tsara ny asa a! Hajao ny fotoana. Neny a! Eny e! Marina izany saingy za azy ity tsy fantatra na ho voaray na tsia ko! Hitanao? Ilainao foana izany amin'ny fiainanao manontolo. Izay kosa aloha e! Ary eo aloha amboarina kely fa misy tsy mety kely ny vozon'akanjonao e! Eo ary e! Izay a! Ary mandehana amin'izay sao tara eo. Aleo ary tonga aloha. Zay ry fa lasa ry Neny a! Eny ary e! Fa fitia izay moa nankaiza ka? Lasa niantsena ny sakafontsika ratoandro izy re e! Hay, mazotoa Neny a! Ndry! Toa feno ery ny hasambarako hatramin'izay nihaonanay telomianaka izay. Mandray ho toy ny reny niteraka azy izy dahy. Tsara taiza koa aloha ry zareo e! Any ka tsy manano sarotra ny fampitondrana ato an-trano. Mahay mifampihaino, mifanoro, mifanampy sy ny sisa e! Toa mahatsapa hafaliana izany aho rehefa tafaraka ato an-trano daholo izay telomianaka kely. Oay! Loza marina! May izay ilay mofo nendasiko teo. Andraso jerena malaky aloha. Ty indray le deradera ty. Mino! Mino ah! Mody tsy mahita an! Oay, azafady fa maika be aho dia tsy hitako ianao. Oadry! Fa maika ho aiza aloha Mino e an! Afaka ateriko anefa tsy olana mihitsy e! Ah, ok izao re ah! Misaotra! Ehe, eo miakara re fa hafahafa be mahita anao mandeha tongotra. Hafahafa ahoana koa ka? Ka taiza koa izao mbola nisy hoe zanaka minisitra ka nandeha tongotra izany Ratsindriaka? Hum? Ny sasany aterina amin'ny fiara raitra foana n'aiza n'aiza aleha. Ka samy manana ny safidiny sy izay tiany io e! Ny ahy izao, izao no tiako. Sady manao fanatanjahantena koa ny ahy e! Aza miavona ohatran'io moa akia a! Fa olanao angaha izany? Aza mahalailay fonosana ohatran'io re a! Izay filazanao azy tsy maninona e! Sady vitsy koa ny olona miandry ahy. Tena lasan'ireto ny kiala marina. Mbola ho azoko dina e! Fetra! Iza moa raha tsy mahadiso? Ndry, toa tonga dia mifininy aho. Hum, iny fa lasa. Fa tsy azoko madeha fa. Mino ihany re aa! Nga tsy tadidinao? Oay! Mino ve ianao? Ie. Dia maninona nefa izao manao an'ireny fihetsika ireny ka? Azafady aho raha nanohana anao ilay fihetsiko teo e! Nisy olona tsy tiako mihitsy teo dia raha tsisy an'ireny tsy niala teo izy. Hay ve? Ie, tena miala tsiny Fetra a! Raha mba fantatrao mantsy fa satriko na ho fihininao mandra-pahariva eto aza aho. Eh oh! Tsy ao mihitsy ange ianao izany e! Oay, azafady. Tsisy tsiny hoa ry Mino a! Fa ianao aloha saika ho aiza raha tsy mahadiso e? Mba nivoaboaka nandehandeha no sendra an'ilay anti-môly iny e! Kanjo nantazana anao tampoka. Ndry, iza koa izany? Aa, avelao any izany ry Fetra ka! Avy nanao livraison tetsy Ampandrana aho dia andeha hody hisakafo atoandro aloha fa mbola hiverina hiasa indray ny folakandroko. Hay ve e! Fa livreur izany ny asanao? Ee, izay indrindra. Fa avelako aloha elah e! Sao tazomiko eto fotsiny nefa mbola aiza ity fodiana. Mandra-pihaona Fetra a! Mino a! An? Ndraso aloha e! Mino a! Mbola te hitafa aminao aho raha sitrakao. Notazomina ny tanako. Midobodoboka hafahafa izany ny any anatiko any. Aleo rafakapitso lesy a! Eo amin'ny La Ronde Espace amin'ny enina ora hariva. Eny ary e! Mandra-pihaona Mino. Vehivavy tsisy saina. Hum. Bandy ohatran'ireny ny atakalony io. Bandy kikina sady mpiasa kely ery. Dia mifamipihina ery mihitsy eo amasoko. Hum. Ho sarotra ny fandidiana raha izao a. Marina e. Le aferana natao farany iny koa toa tsy mipoaka. Tena ny fiainako mihitsy anie izany mitady hikorontana izany e. Ny tanjona rangahy dia tokana ihany e. Tsy maintsy ihany zanakao Monsieur Randria. Hum. Ny fanananao koa tsy maintsy manaraka ahy mazava ho azy satria aoriana kelin'ny mariazinay dia tsy maintsy ampatoriana kely any amiko doro vato aloha mba ahafahako miliba tsara amin'ny harem-be. Humm. Izany hoe izay ahazahoana amin'iny aloha izany izao no laharam-pahamehana. Ny didy avy eo manaraka ihany. Oadray! Tena le livreur andrimaso mihitsy le bandy teo e! Eto vao tsaroako tsara le logo mipetaka amin'le t-shirt nanaovany. Andraso. Andraso fa hitako eto ny hanaovako an'iny. Mazavazava ihany aloha e. Izany hoe zava-mahadomelina izany no atao livrena e. Mazava ho azy. Tsy manan-jo hisava ny entana ho livreny manko izy. Hum. Rehefa tonga eo amin'ny toerana tokony hanaovana ny livraison izy avy eo dia eo no manome signal ny ekipako dia samborina avy hatrany. Tena mahery ianao ka! Izy izao any milamin-tsaina tsara nefa tsy fantany hoe efa miandry azy tsy ho ela anie ny trano maizina. Tsy ho afa-bela amin'io fandrika io izany iny e! Hum. Dia ahoana nefa ny aminà izany amin'izao fotoana izay? Sao mantsy raikitra ny sakoroka dia za nanome ny entana ho livrena indray no mihinana ny tsy fihinako a! Aza manahy ianao fa antsika ny fahefana anie a! Hay dia efa matoky anao aho zany Pata a! Fa ty no tadidio a! Hum. Tsy maintsy hahapoaka ity afera ity raha te ho tafa. Ary tsy azo atao kinanga ny dingana rehetra a! Ny toromarika izay omeko koa dia atao antsakany sy andavany mba hanamora ny afera. Mahasimandry ivon'ny vato ianao patron. Azo atokisana tsara ny aty. Ary tsy misongo izany rehefa resaka afera. Très bien. Vita io dingana io dia miakatra amin'ny dingana manaraka indray. Ary miha mafy hatrany ny pression ataontsika. Fetra. Tsotra izany ratovolahy a! Toa efa tsy andriko ery izay hihaonana aminy. Sarotra aloha ny mandainga fa manana fahatsapana hafahafa amin'izany aho e! Toa satriko foana hitafa aminy, hibanjina ny masony. Kisendrasendra sy fatahorako an'i Dera ny naminako azy ankeo nefa toa satriko foana ny hamihina azy. Dia sanatria ve ka. Mba mandeha tsara ve ny asan'lah ry zoky? Oui kia, mandeha tsara ary ny fianaran-dry aloha ahoana e? Mandeha tsara ka! Sady mahafinaritra be daholo ny ankizy mpiara-mianatra aminay a! Tsara izany anaka a! Mazotoa mianatra fa hanao izay azonay atao izay sy Fetra. Marina mihitsy izany tenin'i Neny izany e! Mifanampy eto foana isika. Ary ny asanao ry Fetra mba manao ahoana? Azo lazaina ho mandeha tsara aloha hatreto e! Le mpampiasa rahateo olona tena tsotra ko. Hay, tsara kosa ko. Hum. Fa andeha hanao devoir aloha za ry zoky sy neny fa mazotoa nareo a! Eny akia, andao ary e. Eh, fa misy resaka tiako atao aminao marina hoa ry neny a. Eto ny resakao anaka fa vonona hihaino aho. Tsy haiko ny fomba hisaorana anao ry neny indray vao tsapako nameno ny banga taminay dahy ianao. Tsapako sy nihafahafa fa nandray anay ho toy ny zanaka naterakao mihitsy. Tsy hitako izay fomba hisaorana anao fa fotsiny hoe raha mbola eto aho dia hanampy sy hanohana anao amin'ny fiainana. Eny anaka, ary aza misaotra foana moa e! Sady inona moa mba vitako e! Tsy harena be danantsika tsy lapa be mangirana. Amiko ny fo feno fitia ao anatinao no zava-dehibe ry Neniraivo a! Dia mbola mandainga ihany ialahy a! Miniana aminao aho re tompoko fa tsy mahalala akory ny fisian'ireo ah. Livreur ny asako ary tsy manan-jo hampiditra aho na hanolo na sanatria hoe hanala ny ao anatiny. Izay nampanaterina ahy ihany no nateriko. Tena miseho be fahamaliana mihitsy ialahy a! Dia iza fotsiny ary izany no nanisika an'ireo tao e? An? Sa za? Sa Monsieur Masy? Tsia tompoko ô, tsy haiko velively hoa. Miseho mafy vava ialahy a! Monsieur Masy, lazao anay marina, nareo izany no mpanaparitaka zava-mahadomelina eto amin'ny tanàna? Sanatria kosa Inspecteur a! Produit namboarinay namidinay en vente en ligne a! Dia produit anay ihany koa no livrer-nay fa tsy manao zava-mahadomelina mihitsy izay. Ka inona no porofo manamarina an'izany ary e? Afaka misava ny orinasa sy ny mpiasa rehetra ianao Inspecteur a! Hay, mazava. Le zalahy ty mihitsy zany no manao afera maloto ivelan'izany rehetra any. Eny Inspecteur a! Ary tena tsy ekeko mihitsy ny tahaka izao satria manetry ny voninahitro sy mety hanimba ny asako mihitsy. Idio any mihitsy io sefo a! Tena idio any io fa manimba zavatra. Andray kosa e! Tsia! Miniana aminareo re aho e! Tsy nanao an'izany hoa za! Aza manetsy kelikely ity rehefa tratra. Raha nampoiziko izao ny zava-nisy a, tsy nandray an'ilay isa tao aminà mihitsy aho. Bon! Brigadier! Ento kely any aloha ilay zalahy ity mandra-pilazany ny marina e! Tsia e! Endrikendrika fotsiny hoa zaho e! Otri, f'inona ity malasam-borona anao anaka? Ayy, papa koa manaitra a! Aha, tena tsapako niova ianao tato ho ato izay ry Mino a! Eo moa lazao amin'i papa haingana ny mahazo anao. Tsy maninona re ry papa a! Tena marina malahelo an'i maman a! Humm, ka sao dia mba haka rivotra kely kosa ary ianao e! Tena izay mihitsy izao no ilaiko ry papa a! Andraso ary, ity misy vola dia izay mahafinaritra anao andaniana azy e! Ny moto anao efa nentin'i Rivo ao, vao navoaka garazy aninkeo maraina mantsy. Eny e! Izay tianao na hitondra fiara na moto, tsy mankany am-piasana mantsy ko. Aleo moto ka! Inona efa nazatra? Ie, ity ity taratasy ity an, mba atero kely any amin'ny inspecteur iny. Aza matahotra papa fa ataoko tonga tsara any ity e! Zay fa hiomana vetivety aho dia handeha. Bonne journée papa. Mouah! Ndry koa ary e! Za aloha handeha tsotsotra kely e! Koji, fa tô, toy tena nidin'ilay brigadier ao, tsy azoko. Mandrosoa! Fa naninona moa izy zanak'olona iny nidinareo ao? Calme akia Manjadiana a! Ha! Raha tianao ho fantatra dia mpamatsy sy mpanaparitaka zava-mahadomelina iny bandy iny. Hum! Noho izany dia tsy maintsy nidina kely aloha. Hum! Ary inona aloha no itadiavanao ahy e? Mbola maika io manko. Tsy hijanona ela koa aho e! Hanatra an'ity taratasy ity ho anao fotsiny. Taratasy avy aiza ity? Vakio fa tsy fantatro e! Hum! Tena avy any amin'ny Monsieur Randria rainao ity. Hum! Andraso e! Raha ny momba ilay resaka nataonao tamiko indray mandeha iny dia. Ha! Ha! Mino aho fa vaovao tsara ny tohiny ato. Hum. Andraso aloha haka zavatra kely aho ho antsika roa e. Andraso. Inona kle aho fa taraiky eto. Aleo vohaina malaky fetra dia mandositra ka. Misaotra Mino a! Zava-dehibe loatra ny nataonao ahy. Tsisy isaorana re izany a! Mafy akia rehefa madinika ohatranay itony a! Endrikendrehana sy hanaovana antsojay sy ny sisa e! Voatapim-bava foana na tsisy mihaino raha mba miteny. Dia sahy tsotra izao no manitrikitrika vazaha ny mpamatsy sy mpanaparitaka an'ireny entana ireny. Izay koa aloha ny olana amin'ity asako ity e! Tsy hay intsony izay entana asain'ny olona aterina. Avy eo nefa ianao ihany no tratra farany amin'ilay izy. Haiko fa tsy mahavita an'izany ianao ry Fetra a! Olon-tsotra sy mazava saina no nahalalako anao hatrizay. Misaotra akia. Andriamanitra hamaly ny soa vitanao tamiko. Eny re a! Ary tianao ve raha mba entiko mandehandeha miaraka amiko ianao? Nahoana mihitsy moa ka? Oe! Fa misy fanontaniana kely tiako apetraka aminao ty ry Mino a! Ahoana izay? Ahoana no nahalalanao fa ny tao dia raha olona hafa ve ny tao fa tsy za dia navotanao koa? Dia farany, fa maninona marina no navotanao aho? Vao tonga dia nahita anao natositosiky ny brigadier ao anaty violon. Raha hoe olona hafa indray, arakaraky ny nahalalako ny toetrany, tsotra ve, azo antoka ve, sy ny sisa e! Sy ny antony niampangana azy. Ny nanavotako anao indray dia satria ianao tsy meloka, ary satria koa. Satria nahoana ry Mino? Tiako ianao ry Fetra a! Mino? Tonga dia dory e! Hum, aza avela hisy angana mihitsy. Ah, miaraka amin'izay olona ao anatiny ao e! Hum, ataovy henoko anie hoe tsy vita ny mission fa tonga dia tapa-dola izy anie. Ah, Belo sy Max miaraka amiko izao ka. Miandry an'lisany aty amin'ny gazety aho izao. Ah, ho eny Andohalo fa misy olona tokony ho faizina koa eny e! Tsy hakiandriandry fa tonga dia action e! Tiako anie ianao ity ry Fetra e! Izaho koa anie malala efa hatramin'ny nahitako anao voalohany efa babonao e! Tsy hay besibesena tato am-poko ny fitiavana anao. Tena marina ve aloha izany e? Malala, tia anao ary efa ianao no safidiko hiara-dalana amiko amin'ny fiainana. Inona ary ny porofo fa tena tsy mandainga Fetra ka? Mouah! Mamy kely! Porofo ankoatran'izany koa no hitondrako an-dry aty an-trano. Sao aloha masiaka be izany neninareo izany e! Olona tsotra be izy ka! Mino aho fa hahafaly azy ny fahitana anao. Ndry! Ary misy olona mikitaba be anie ireto izany e! Dia misy sirène pompier koa izany. Fa misy inona? Andraso e! Tsia! Nendraivo! Fitia! Ho maty ny anabaviko ry Mino a! Matiko ilay basoin'ny reniko e! Fa ahoana ry Fetra a? May e! Lavenona sisa! Tsia! Tsy zakako izao e! Indray? Nendraivo! Maty ve nareo e? Alaivo ary fitia hanaraka anao. Ah, ry Fetra, mangina re ah. Aoka izay izany malalako izany. Maty, maty ny anabaviko e. Mangina. Ah. Fetra, Fetra. Fitia. Fetra, aoka moa izahay e. Mangina fa tsy mety amin'ny fahasalamanao anie io e. Mino aho, tsy vitako e. Fitia. Fetra hoa. Fitia. Otry, ary maneno koa izany telefaoniko izany. Iza koa ary ity e? Allô? Allô? Dera? Efa nanao ahoana hono izany mararintsika ao izany e? Tsisy idiranao ny amin'izany e. Afaka mbola manafay azy mafimafy kokoa noho iny aho raha mbola mikiry hiaraka aminy ianao a! Tsy vanona ianao e! Hay ianao no nandoro ny tranon-dry zareo? Izay raharahianao an'izany e! Tokana izao ny safidinao, na ianao hiaraka amiko an! Na ho fongoriko ny ainy. Manofy ianao raha izany hoe hiaraka aminao izany e! Hay! Ataovy veloma ary ny rainao e! Mino aho! Vonjeo re e! Papa! Tsy hamela anao irery izany ary mino aho, ary tsy maintsy mamita ny valifatiko koa. Mijanòna ry Fetra a! Aa hoa! Maimbo rà tanteraka dia rany. Tsy hitsitsy anao mihitsy izy. Tsy matahotra an'izany ary mino aho. Tsy hataoko vitavita mora ny namonoany ny anabaviko sy ny solon-dreniko. Ndao ary e! Aleo mandeha moto. Za efa niantso manam-pahefana. Hay, za zao vao saika hiantso mihitsy. Lasa ary zao e! Bien, tsara raha fahatongavana. Papa! Ny zanako. Tonga tsy natsoina koa ialahy ry Fetra a. Asa nasesiky ny razana. Maty ny anaran'lah anio e. Raha lehilahy lah dia apetraho iny basy iny dia andao hifanao ray sy ray ry lery e. Vao may mety amiko zany lesy brada. Ka tairo ary e. Zany ary aloha e. Tsy mahakay izany fa zany kosa ary ny valiny e. Tsy mahampihontsina ahy lesy raha ze daka kely ohatran'izany a. Ary ty kosa ary ny valiny e. Tena mafy ty a. Tsy mihontsina mihitsy izy rehefa voako fa za kosa rehefa voany tena mila ho fanina. Tena ampiasana teknika ity fa ho ratsy raha zao no mitohy a. Mitsangàna ry lery e! Aleo fitahana ohatr'izao dia finganina hianjera amin'izay! Zay! Dia rarafana ny totohondry dia izany e! Maty aho! Andao nareo tritsoka amin'izao ry reto a! Andao! Andao ry papa a! Ay! Andao ary e! Ho azy io nefa e! Rehefa tsy ho ahy tena ry Mino dia tsy ho an'i lery koa! Mino! Fetra! Tsia! Fetra! Malala, aleo handeha, aleo hanaraka ny fianakaviako. Fetra! Mino aho. Fetra! Fo feno fitia no anomezako tsotrano anao raha afako. Mahita azy anjara sazanao. Fo feno fitia koa ny ilazako anao fa tsy tia ankoatra anao intsony ary Fetra. Malala, tsy tsy mety izany e. Tsy mila ankoatra anao aho raha havako a. Mila. Ao izay. Tiako ianao. Fe, veloma raha havako a. Tsia. Dia lasa mantsy ianao ry Fetra. Fotoana vitsy monja no iarahantsika dia lasa sahady ianao. Mafy loatra e. Tsy zakako ry Fetra miaina tsisy anao aho. Eh, an'izay ianao ry malala. Io a, eny. Miantso angaha papa a? Ie, saika hiteny anao fotsiny aho hoe midira any an-trano amin'izay dia hidio io varavarana io fa miditra ny moka ka. Eny ry papa a, andraso. Ary mandàna matoa fa rahampitso anie ny fitsarana an'i Dera sy Masy e. Mila ny présence antsika eny amin'ny tribonaly mantsy io. Eny re ry papa a, bonne nuit papa. Mouah. Any mantsy ianao ry Fetra. Entina hanilevina any ilay fo feno fitia izay nandrandraiko atolotrao ahy. Sambatra ny tany ka. nosoratan'i Ariel. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Tojo Randria no Dera, Antsata Tanta no Randria, Fipahintsoa Tiana no Masy ary Ny Aina Razafy no Fetra. Niaraka tamin'i. Maholitiana Nomenjanahary no Mino, Manakasina no Responsable, Rina no Fitia ary Donna Caroline no Bendraivo. Nandray feo. Pota. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatana.